Mbola tsara anao, mbaraka arinao tsia, ve tantsinganagna ambovinao niany ty, vy boribory niboagna, tariky jiolahy niboagna, Rosa record niboagna, yeah, Jopa. Yeah bango, Marôko niboagna, Tambongenjy niboagna, dimy aotra araiky nanambatra angôvo. Magnano mbola tsara antsika jiaby magnaraka ny fandaharagna ty zany an, misy mbola mampifangaro foagna monko zay mitsam zany, za zany le le bango a, de le jopa filay, zay aloha zany tonga defa mazava ny amin'igny, ka zay io zany alohan'zay nitrôtro dia araiky, samy nagnana ny diàny malôha na samy an-tanàgna aketo, nen'i Jopa izy donc magna- mamariparitra ninazy fa ninahy tonga de rambesiko aketo zany, nen'ny le bango za zany tagnatin'ny All MC's taloha, mbola resaka chorégraphie niaingagna tam'zany chorégraphie de dance regny fa fa mozika rap foagna no nandihizagna zany tam'zay fotoagna zay, efa tagnatin'le tontolo zany fa mbola tsisy hoe mitagna mic zany fa tonga de danse foagna tam'zay mbola fa kapa raha tegna ao tsara mouvement tam'zay a satria tegna feno foagna kapa isaky mandeha, mitombo foagna ny isanà gropy marobe All MC's, STBG, marobe, zay moa niaingan'ny tegna mouvement zany teto am'tanàgna zany e, agny tagny tamin'ny dance tagny na i Rabest sy na bandy akama jiaby am'tanàna tagny daholo, ery Rila tagny daholo e, jiaby tagny am'dance daholo aloha zany niainga e, de avy teo taty afara tagny tamin'ny quatre-vingt-dix- 96 tagny ho agny, tagny zany a nivadika na tsikelikely nandramby mic zany nisy an'zay hira zay nenay aloha zany agnisan'ny mbô raha tam'zay hoe Madôzay, zay zany titre anisan'ny nahafantaran'olo anay All MC's zay tam'zay efa-dahy zay a, za le bango de nisy an'i Rangory de nisy an'i Kiripana de nisy an'i Mpanakila, zay zany zay efa-dahy nicomposer an'io All MC's io zany, nanomboka tagny am'dance io de juska nifindra taty tamin'ny resaka vazo zany satria tavela zay tsy haiko na zay le rivotra fa tegna niaraka tavela le dance de niaraka zay bandy mbola tegna avy tao ihany zany no samy nipoipoitra nandramby micro de All MC's ihany moa zay tam'zay nivoaka le titre Madôzy igny tegna nahaizan'olo anay igny de avy teo taty afarafara All MC's nivadika jiolahy, mbola zay efa-dahy ihany zany io, mbola zay efa-dahy nahatonga zay fivadihana zay zany tonga de azo asiana raha kely hoe jiolamboto zany e, le tam'zay tagnatin'io rap io zany efa zay foagna le fijery e, hoe reto ndraika le karahan'zao regny de tonga de noraisinay mihitsy igny zany, zay le nahatonga le jiolahy, jiolamboto fa nahafohezana jiolahy fa tianay ho hita hoe zay tsy voasambotra tary na nagnano ino tary fa nefa le vazonay ankafizin'olo foagna fa noraisina tam'le nandraisan'olo anazy le izy a de zay nahatonga le jiolahy zany, de nikisaka ihany ny taogno zany a de studio feo moa zany efa niarahanay niasa letry zay mbola All MC's io tamin'ny nivoahan'zay Madôzy zay de aveo Ravinala talohan'zay mbola tary d'abord tam'zay 96 17 zay de nifindra studio feo lasa taty studio de avy eo nivadika Rosa Record zay tagny tagny tam' 99 tagny ho agny 2000, nivadika Rosa Record zany de tagny zay Jopa no nitrôtra zany e, fa ery Jopa zany agnatin'ny Maroka ingahy mbola hitantara moa avakeo fa zay samy bandy tam'tanàgna fa samby nanagna ny raha zay tary am'vy boribory de ry ngiahy tary am'Tambongenjy de nitrôtro maheky samy tamin'ny Rosa Record tao, zay moa zany mbola jiolahy tam'zay, titre maromaro efa ahaizan'olo anay en tant que jiolahy, ohatrohatran'izay zany le parcours de taty afarafara le jiolahy tratran'ny velon-tegna, de Joba koa moa tagnatin'ny Marôko de samy zay mitsam zany efa nisy featuring voalohany zay tao, tao amin'ny Rosa Record zay nitrôtra io de tao nanisy vazo raika zay de hitanay karaha hoe mipetaka tsara zany le fiaraha-miasanay mitsam de ozy nay aleo tohizana ty fa ty tsy ambela, zay zany na samy tagnaty jiolahy ngiahy agnaty Marôko fa tsisy hoe fisaragnana ino fa samy hoe mbola efa nisy tonga de ny projet niaraka le Jopa Bango hoe misy Jopa Bango zany karazany hoe zanaka am-pielezana zany le raha fa tsisy resaka hoe ady na hoe ino, zany no tiàko tenenina hoe na le jiolahy nisy foagna juska taty afara vao sendra mandalo ery ngiahy de mety mbola ho hitanareo hoe reto le jiolahy tegna complet a, magnano le vazonay taloha regny, de zay sy Jopa moa zany nanohy ny làlagna malgré le obstacle marobe sy le tsikalankalagna ny fiaignana notohizanay foagna nenay de juska zao zany, juska zao zay mbola akeokeo foagna na de tsy tegna akeo intsony fa hozy ny sasany na le fiaignana fa akekeo foagna zay na izany, zay ngamba aloha am- am'mbangovangony nen'i bango, amiàko fitenenana hely Jopa momba neninazy arenesanareo ma- mankôry koa ny andrafonay zany. Parcours zany itovizana ihany, nanombotomboka tamin'ny dance ihany groupe. Groupe mbola tsy de nalaza ny anay tamin'izany atao Gangsta Kids zay telo lahy zay tagnatiny tao, misy ataon'i Mario zay de i Haja zay de za le fahatelo, de za moa nanohy fa ry ngiahy zany nijanona zany de nianatra tamin'ny Stella Maris tao de nahita bandy nivazo de notaritin'le bandy, zay bandy atao Master zay, de nitohizana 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 de tamin'ny Fanajana be ho an-dry Master Ramakobo. Tamin'ny année 98 19 de nanomboka tamin'ny 2000 nifankahita tamin'ny bandy maromaro mpirapy koa, ery Socrate sy ny tariny, ery Nino, maromaro zay tao, ery Jonah Star sy ny tariny, de tamin'ny l'an 2001 zay no nanangana an'le Marôko, de teo am'zay zany nanomboka teo le Marôko, de nisy fotoana zany nandeha solo kely, tsy hoe niala tamin'ny Marôko fa nanana carrière solo zany, de nanomboka teo zay sy Bango nifankahita am'zay koa, de teo am'zay nanomboka ny fiarahamiasanay sy Bango, efa voatantaran'ny le Bango teo le sasantsasany fa ohatraohatran'izay zany nenahy. Fana mitovitô tsara dignin-draha mazava be ny raharaha. Ninazy noranandro masolo fa firano ke ao zaho miandraandra rango sady misy ento am fofeno tsy. Raha aminahy manokana zany a, zay mihitsy le olana tsy nahavitana hira tamin'io 98 19 io, le studio lava Ravinala lafo be taloha tsy ataoko hoe 400 mille francs tam'zay raha tsy diso za. Arenjana be zany ka. Tegna nefa mbola bandy kely mianatra de tsy nahavita hira zany zay fa manangona hira ohatra hoe répétition de fa nanana titre maromaro zany, fa nanomboka tam'le Rosa nisokatra am'zay zany, teo am'zay zany nagnome bahana an'le bandy kely tamin'ny tanàna zany, de teo am'zay nanomboka nanao son am'zay zay, atao ohatran'zay. Ya, agnampiako an'zay zany tegna marina mihitsy zany ka tamin'ny fotoagna zany mbola henjagna be ahitagna vôla idiragna studio ary na studio vitsy be, Ravinala zany raha ny mety mbola nisy faharoa angamba raha nisy tsy haiko fa Ravinala ihany aloha studio teto tam'zay araky ny fantatra de tegna mbola problème be fa ny tegna ry ezaka be nahitagna nahavitagna vazo raika roa tam'zany, tegna tsisy karahan'zao tonga de misy tombon-dany be hoe studio ary studio ary, igny moa zany miankina am'le qualité-n'le raha foagna fa tam'zay tegna nanahirana faran'zay nanahirana namoàka hira raika tam'zany tegna ouh! Ya, ary tam'zay moa radio mbola niainga tsara de radio ny fitaovana fampiasa, zao moa tsisy tsy de mitandregny radio firy ntsony olo angambany fa radio niasa be mihitsy taminay, tegna fitaovam-piseraserana henjagna be radio tamin'izay fotoagna, tsy mitovy am'lanjany am'zao zany, ya. Maresaka mbarakalinao agny lalatsopa regninay lazana fa izao. Ya, mazava ho azy Rosa Record zany tegna ino moa zany agnisan'ny angady nahitana sy vy nanagnana hozy zareo, tsy haiko mety ve fivolagnako anazy zany fa presque niainga avy tao daholo le gong jiaby zay kô mbô ta Tamatave teto zany tam'regny fotoagna regny a, Rosa aloha ny voalohany e, mety nisy ihany tagny fa Rosa zany agnisan'ny namoàka gong ary zay le mahatonga anay zany aminà vazo aregnesanao foagna hoe Rosa Record, Rosa Record, zany hoe tsy na efa ma- am'zao tsy hoe aharegnesagna anazy firy ntsony fa tratran'le velon-tegna, io moa zany tsy fagnomezan-tsiny hoe ahoana, ino nahatonga re studio Rosa tsisy koa zany karaha zao fa tao daholo nipoitra e, ya na tagnaty rap zany na tsy agnaty rap na ino, misy tsy rappeur mandeha am're studio-n'ny Rosa ao tam'zay fotoagna fa ny tegna marqué antsika eto zany le rappeur sy raha aloha de fa tao ankabeazany e, avy teo vao mety nisy tambadimbadika tagny fa tao aloha zany ny tegna donc zany fanajagna be, mankalaza be ho an'ingahy be Rosa Record zokibe nitagna an'io studio io zany de juska zao mbola mbola mitrôtro foagna zay, mbola magnome conseil ingahy ohatran'zao sy zao zao, misy vazo vita mbola na tsisy studio-n'ingahy ntsony fa ingahy zany mbola marivo anay akeo foagna e, ia. Rosarico mbô manandrakoragna aminao zay ke magnala anjara hitandregny tsy hitandregny anao tsara nagnaboahana i album ty nefa tsy barazara ho ny fahatsapagna ny filanao azy zery zandry avy afara androtsirotsy ampahivakivagna.